Sary mahafinaritra kosa no isarantsika ery amin'ity takariva ity raha hoanin'ny eto Madagasikara efa mihamitombo amin'izao fotoana izao ireny toerana fividianana mofomamy sy ny manodidina azy ireny. Manana ny mampiavaka azy ny Cœur d'Amande dia tsy hampandrana miavaka amin'ny kalitaon'ny mofomamy izay atolony izy ireo. Tsy ho elantsony ihany koa dia ho avy ny fetin'ny noely izay ampiavaka ny fetin'ny noely raha ho andrareo anivon'ity hivitoeram-pivarotana ity ny kalitaony izay mofomamy atolony izay amin'ny fetin'ny noely. Volana desambra, mamofompofona ny fankalazana ny fetin'ny noely sy ny fetin'ny farantaona. Efa miomankomana ny rehetra na ny vahoaka na ireo mpivarotra amin'ny tolotra omen'ny mpanjifa. Isan'ny mampiavaka ny fetin'ny noely manokana ny bûche de noël. Amin'ity fety ity dia nome fahafahampon'ny mpanjifa ny Cœur d'Amande ampandrana amin'ireo bûche de noël amin'ny endriny hafa sy tsiro tena hafa. Misokatra amin'ny sehatra rehetra Cœur d'Amande sy resaka patisserie ihany fa misy ny service traiteur sao vita mapevao, izany hoe eto Belerampandrana misy Cœur d'Amande dia afaka mandroso mipetrapetraka ato amin'izay izany ny client, fa tsy izay ny surcommande ihany fa le fangatahana hatramin'izay izany notanterahanay an'izay manomokandroany hoe mandroso dia mihinana dia mandray ankafaliana client izahay dia mamaly izay etaetany client na zavatra tiany client fantarina amin'ny vokatra vokarin'ny Cœur d'Amande. Manarak'izay ihany koa misy koa ny amin'ny efa akatoky ny fety amin'izao surtout ny noël dia manamarika an'izany ny bûche de noël izay hiavaka indray ny vokatra ho avoakanay amin'ity noël 2016 ity. Androany ihany koa no nanokafana tamin'ny fomba ofisialy ity toeram-pivarotana eto ampandrana ity izay fantatry ny maro tamin'ny resaka mofomamy teo aloha. Ankehitriny, efa mivelatra amin'ny sehatra maro ity toerana ity izay ahitana venoiserie, service traiteur, glacerie ary tsy adino ihany koa ny patisserie. Mandray komandy ihany koa ny toerana. Efa misy ihany koa ny toerana ahafahana miala hetaheta sy mihinana ireo mofomamy ao amin'ity toerana ity. Efa zatra izay anao an'ilay asa efa fahampo lalandava. Efa misy organisation ataonay selon en commande izany efa hitanay amin'ny azandahanay izany fandehandrisa fa ny vente izany tsy maintsy ezaka koa izay anisy vente ary tiko fa tsy hoe zay olo commande ihany no amenay fahafahako. Tena mampiavaka anay izany resaka hoe gâteau personnalisé, azonareo raha mitondra modely ianao dia réalisenay ilay izy arak'izay fahafahanay manao anazy izay izany mametoky hoe à 99% vitanay izay modelana gâteau entinareo eto aminay. Mivony alatsinainy hatramin'ny asabotsy amin'ny 7 maraina ka hatramin'ny 8 ora alina ny Cœur d'Amande etsy amin'ny ampandrana. Dia atreto indray eto plasy tokovavy ny fotoanany fanomezantsika tamin'ity takarivan'ny sabotsy ity. Isaorana ianao tsy hisaraka amin'ny fahita lavitra matevy ao anatin'ireo toy ny fandarana samihafa. Mametraka ny veloma andrapitafa ao manaraka indray. Veloma tompoko.